Salama daholo a, manao ahoana tsika rehetra, faly miarahaba antsika rehetra amin'izao atoandron'ny alahady faharoa amin'ny volana jona angambany raha izay ny filaza azy, amboarina kely aloha ny volomaso ary mba niheno le dalo zany a, ndao ary tsika hiheno hira vakodrazana. Efa nanonona mbola tsara teo, salama daholo tsika, akory aby. Ianareo tovovavy indray niresahana ka ka hipetraka. Raha samy hanambady ihany dia mpivaro-damba miresaka. Raha toa ka mpivaro-kena no manao kôdy farany kitika. Aza misy mamaly akory fa i Lozy mandana mipitsika. Tena zatra mitolona irery sady mpanao ody tandroka. Ka raha misy adiady kely dia manaikitra sady mandrangotra. Isan'andro dia misy tondrasy misy menaka hatrany amin'ny sangany. Fa ny pony isan'andro vaky no manasa ny akanjo sy lambany. Ka tsy lasa Rianna, aoka ihany hijanona. Mpivaro-damba ny reviko, fa raha mpivaro-kena veresiko. Io ianao re Rasource, dia ataony divorce. Fa aleoko mananotena, zay hanambady mpivaro-kena. Efa ela no nampitovy fa ny mpivaro-damba mendrika. Fa raha ze mpivaro-kena herintaona ny samy be rendrika. Rehefa afaka herintaona dia tsy maintsy hitranga ny ditrany. Antsongo sy Andravoahangy be sarety no misy ny sipany. Rehefa tonga eny ambony akalana ka misy ilay hena mihantona. Vy maso tsy misy farany raha misy ny kala manatona. Ka raha misy mpamerim-bola dia lazainy fa adinodinony. Amin'izany ny tanana ao dia samboriny sady fihiny. Raha mpivady miaraka. Ny mpivaro-damba ry madomizely baholy ô! Mpivaro-damba ry madomizely saroly ô! Madio saina sy madio fo ka olombelona. Hotsofinko raha misy anan'izy ireo mba ho ela velona. Ny mpivaro-damba na olon-dehibe na tovolahy ô! Dia olona tsotra no sady malemy fanahy e! Mirana lava raha sendra mahita teny an-tsena Ka tsy mba mizihatra ohatran'ilay mpivaro-tena. Andeha range ho jerena ireo mivadina mpivaro-kena Raha jerena ny vola ambongadiny dia ho sambatra angamba ny vadiny Kanefa tsy miala eny an-tanana amin'ny alina aza ondanana Iny mibaly itifirana no sady vavahady ampidirana Nefa tsy ianao no mitantana fa feheziny hatrany amin'ny fatana. Raha ireny nanaovana fera dia aleoko manao masera. Rediredin'ny kely saina nen'ireo dia resy zanona. Fa be ny mpivaro-kena fa ireo no tsy mahay mihinan-kanina. Raha ny vola no tanisaina dia mibotsina lava amin'ny paosiny. Raha ny laoka no lazaina dia miova isan'andro ny saosiny. Amin'izao vanin'andro izao dia ny mpivaro-kena no rôle. Fa raha ze mpivaro-damba dia somera tsy mahafaty baolina. Fermera sage femme ka hatramin'io dia tsy miakatra. Dia mirery mpivaro-kena hoa satria mantsy ny zavatra. Izao no hafatr'i dadanay. Sady teny ny mamanay, vady feno tediavina, raha mpivaro-tena aza lavina, raha toa ka mpivaro-damba, ny fitiavana mody jamba, zaho mantsy dia tokam-po, heriny ihany no ao an-doha. Volonondry sy perikal ary kala tsy ampy ivelomana, na mihaingo mamirapiratra aza maty rehefa tsy mihinana, fa ny bandy mpivaro-damba merikala ka bandy sahirana. Baka sy ny krismasy reny vao mba mahita mangirana. Any banky mpivaro-kena isan'andro isan'andro dia bobaka. Na hotely na olon-tsotra vao maraina tondreo mifarombaka. Any 12 atandro dia efa tapitra lafo ny entana. Dia ireny zahay mitsam mahikaroka fahafinaretana. Raha tsy any amin'ny video dia mankany amin'ny casino. Raha tsy any amin'ny cinema manenjika jazz sy lambada. Ka hatramin'ny fotafinay. Eo fa natao milay zao am jean sy ny boty le sipa amzany zipo culotte. Ny mpivaro-kena ry madomizely tery izy ô! Ny mpivaro. Mpivarokena ry madomozely mody izy e. Mahery fo sy mahery mitady rankizy a. Sambatra ihany ianareo manana azy rankizy a. Ny mpivarokena sy mpivaro-damba tsy sahala. Ny iray voky hena ny iray voky voromailala. Asa nareo zay mividy ka maka ny trola. Mpanakarena ho fatiny nahitra ny vola. Mpivaro-damba matetika, olona ratsy fitetika, zatra mandrefy rahavana, dia refesiny koa ny fitiavana, razarana raha tsy ho vadiny, tsy omeny fitia ambongadiny, zatra manao atsinjarany, ny fitia aza voazarazarany, zatra manao didy vilana, raha manao ny fitia mitongilana, zay manambady an'ireny, herintaona dia efa raneny. Indreo ianareo ry madama, ny lalàna mety malama. Hajao ny hafatra hafatro mama oa sy dada ô. Ny vady dia misy lalàna re ry malala ô. Efa tiana re ramatoa dia avy amin'ny saina sy amin'ny fo. Tandremo ny manao masoro ry kalo ô. Ny vady dia tsy an'olon-droa anie ry malala ô. Ianareo ry madomozely, sao mihevitra maha anjely. Dia tarik'ireo bandy kely enao, tandremo ô. Manaikitra anie ny tantely oa, raha tsapaina e. Aza dia mamolakolaka, aza mitsikiolakolaka. Vody ondry dia ataovy misoratra ô Zalave ary azy rapy ny atorako ry malala ô. Aza dia mamilafila Lehilahy ihany ka miaramila Raha vao tarina d'efa modila re Any am-bilo Any amandray karalila oa Ô ralila ô. tsy mahay mifandahatra Fa tohitra manaiky afaka zava-torana Dia milamina Dia mihena ny fifandeferana isika milamina. Ya. Haingana loatra nga Ambohitsarabenasolo an. Saika hanao Audrey Analamanga ko izy nefa efa vita ny fifampiarahabana tamintsika. Faly miarahaba an'ireo olona vao tonga, ireo tapaka sy akama. Mifampiarahaba amintsika rehetra tompoko, faly miarahaba. Ok, vereno hita eo manaraka. Ok, eny ary tompoko a. Hanomboka tsika. Vaky vava ny Malagasy zany ary tena hoe tena lasa saina ary tsy vitan'ny hoe lasa saina fa hoe mahamenatra, mampalahelo, tsy mampalahelo intsony fa efa mahatezitra ny zavatra miseho. Ary ao anatin'ny zavatra miseho dia olona maromaro, karazan'olona maromaro no voatonona. Bonjour cher ami le mieux. Olona maromaro no voatonona ary tsy mahamenatra ny ireny olona ireny intsony na voatonona ara ny anarany voatonona mombamomba azy fa aleon'ireny olona ireny matahotra ny fanjakana toy izay matahotra izay mety ho fitsaram-bahoaka ho avy avy amin'ny alalan'ny fahatezeran'ny vahoaka eny amin'ny tanàna sy ny lalana Efa hita fa tsy mihetsika ny HCC, mbola tsy mihetsika ihany ny mpanohitra. Eny amin'ny circonscription na toeram-pifidianana rehetra eny. Satria rehefa mandeha le fifidianana, nandeha le fifidianana dia hita fa ary tsapa fa halan'le Malagasy ireto volomboasary miedinedina, mihetraketraka, mirehareha fa tompon'ny tanàna. Lasa saina hoy aho ary vaky vava mihitsy hoe, hoy le ranamana anankiray izay ary nanaitra ahy le teniny satria tsy iray zareo no miteny an'io fa efa manomboka maromaro. Fa le ranamana moa zany tonga dia namoaka publication mihitsy ary zay no asahiako mitatitra azy eto miteny hoe tsy mbola nahita firenena be mpangalatra ohatran'i Madagasikara ozy. Menatra ny fireneko aho ozy. Zay no tenin'le namana. Zao an, tsaroako tany amin'ny taona 1990 tany ho any, nandrapa-tonga taty amin'ny taona 2000 mahery. Tena firenena nanjakazakan'ny tontakely izany firenena hoe Colombie izany. Tsy hay refesina ny halatra vita amin'izany, ny vita tamin'izany firenena izany. Tsy hay refesina ny vola nandehandeha tamin'izany firenena izany amin'ity resaka narco dollar. Famonoan'olona, règlement de compte, fanodonam-bolam-panjakana, abus de pouvoir, trafic d'influence, trafic de tout genre, tany amin'izany Colombie izany daholo. Ary dia tena mihorohoro, manidy trano ny vahoaka, eny fa na dia atoandro be nananahary ary. amin'ny toerana mafana, quartier chaud zany. Izay tena misy ny centre névralgique ny ohatra hoe ny ireto mpivarotra drogue na ireto mpanao na ireto tontakely. Ary tsy refesi-mandidy izy ireo satria ny réseau an'izy ireo matanjaka tafakatra hatrany amin'ny filoham-pirenena. Ohatran'izany koa ny tany Meksika. Tany amin'ny taona 90 ka hatrany amin'ny 2000 mahery tany ho any, mipaka taty amin'ny 2010 taty, zava-doza ary tena hoe mahalasa saina tamin'izany hoe potika ity Meksika ity. Ohatran'izany koa Guatemala. Raha misy firenena hoe tena maro gadra amin'ny halatra, amin'ny fametrahana réseau mafia, mafieux, famonoan'olona sy ny karazany, dia izany Guatemala, izany Colombie izany tamin'izany andro. Nisy namana nakany Colombie volana herinandro vitsivitsy. Dia mba nanontany aho hoe manahoana Colombie ao? Dia hoy ry zareo hoe, ah, Colombie nivoatra ary Colombie tsotra be ny olona any ary zay ara mbola hiverina any. Tsotra be ny olona any ary zay ara mbola hiverina any fa mahafinaritra be any. Ahoana no natongavana tamin'izay phase hoe niverina tamin'ny fahatsorany ny olona ary mahafinaritra be any? Satria nasoron'ny Kolombianina. Nisy mpanao politika visionnaire. Nasoron'ny Meksikanina. Nisy mpanao politika nahasahy. Nametraka hoe aa tsy izany intsony izao fa tsy maintsy apetraka ny fanadiovana. Hatramin'ny fakany. Ka rehefa nametraka an'izany fanadiovana hatramin'ny fakany izany ireto mpanao politika mpitondra firenena, Kolombiana, Meksikana, tsy vita izany raha tsy ny vahoaka no nirongatra ary rehefa nirongatra ny vahoaka dia nanampy ny governemanta amerikana. Tao anatin'izany no nahavoasambotra sy nahafaty an'ingahy Pablo Escobar. Tsy mirary an'ilay ankiray ho faty tsika akory na hoe ho voasambotra satria efa mety misy manao parallèle any zany. Tsy maninona raha izay aloha no hitranga fa fanetribem-pirenena loatra. Fahavalom-bahoaka. Nadio ny tanàna satria ny vahoaka mihitsy no nanapa-kevitra hoe non, ok zay ary nijoro niaraka taminy ny mpanao politika. Te hiteny aho hoe manao antso avo ve ny vahoaka malagasy? Tsy izay ny zavatra tiako ho tenenina. Fa izaho mihitsy no manao antso avo hoe raiso ny adidinao, arovy ny safidinao, na aiza na aiza ny misy anao ao Madagasikara. Satria le izy amin'izao fotoana izao dia lasa alabato général ary national manana echo international. Manomboka mifampiantso ny tsirairay. Manomboka mifampihaona ny tsirairay. Voatonona matetika amin'ny fangalaram-bato ary tokony ho fantatry ny Malagasy iray manontolo izany ny anaran'ireny sefo distrika isam-paritra ireny. Averiko. Voatonona matetika ny anarana sefo distrika isam-paritra. Voatonona matetika ny anarana préfet isam-paritra. Eny tsara io. Ary malaza dia malaza ny anaran'Andriamatoa Jean Louis Andriamifidy. Tsy tany amin'ny faritra Ambatofinandrahana ihany fa ny lalana izay nandalovany. Soava Andriamaritafika. Dama Arsène. Fa ny tompon'ny fanomeza-baiko dia avy any amin'ny numéro un. Nandalovany ary nametrahany tsara fa tsy mila an'io olona io aho, tsy mila an'ireto olona ireto aho, tsy maintsy ataonareo par tous les moyens ny hampandresena an'i Jatsy na Zaroa fa tsy ity. Zay le zavatra mitranga. Misy ny deal avady sy avaroa. Ary tsy menatra intsony ny sasany miteny imasombem-bahoaka hoe deal nataoko tamin'ny niaraka tamin'ny filoham-pirenena dia izao, ny hala-bato fanodonana ny PV, ao misy PV maromaro ao fa hitako reraka ihany le vahoaka manaraka an'le izy F'efa tsy any amin'ny constater intsony ilay izy hoe ah zao ve halatra daholo, zao ve halatra daholo. Fa raha ny logique an'io, ny logique an'izao zavatra miseho izao dia makany makany. Zao an, efa nolazaiko fa io député io, io resaka législative io tsy io ny solution. Raha tsy hery vitana an'Amalahy ve ho hamonoana vatotr'akoho? Ho avy ny tia tena. Ho avy ireo tia tena miteny hoe ah zay anie efa lany e. Dia mety hipasaka le izy. Kanefa ny zavatra hitranga tsy izay mihitsy. Manàna ianareo izay mieritreritra fa efa lany envergure. Manàna ianao fi- mana- manàna ianao fijerena ny fijerena ny ho avy. De toute manière, io resaka législative io, rehefa tena tonga ny fanjakana hoe manaraka ny lalàna sy ny ara-dalàna dia tsy maintsy ravaina na iza na iza na iza na iza lany ao amin'ny assemblée nationale ao dia tsy maintsy ravaina na iza na iza zany lany ao satria feno hosoka, feno halatra ary fiainana jiolahimboto ny zavatra marina ary azo inoana na iza na iza lany ho député ao amin'ny assemblée nationale vaovao zay mety ho ataon-dralahy Forcine sauf quelques exceptions, averiko ihany, sauf quelques exceptions dia lany tamin'ny fanaovana ny toetra alika sy ny toetrana jilamboto totakely amin'ny fangalarana. Tsy izaho irery no miteny an'izany an! Maro ny porofo mandehandeha asehon'ny olona, asehon'ny vahoaka. Ary izay no navaky vavan'ilay ranamana anankiray hoe aa tsy mbola nahita hozy izy firenena ka be mpangalatra ohatran'ity Madagasikara ity. Tena marina ny azy. Tena marina. Henoy anie hoy ny ramatoa Clarisse député taloha e! Kivy ianao mihaino ny teniny. Zaho zany an, aleoko lavitra izy no mi-passe toy izay Félicien. Ny zavatra tokony ho hisy zany an, izy Pinsard no mi-passe. Satria ny deal. Ity tantara ity dia tany Farafangana ity tantara ity. Ary ny député Clarisse no miteny mifampiantso aman'olona. Ndao ary. Zaho zany an, aleoko lavitra izy no mi-passe toy izay Félicien. Ny zavatra tokony ho hisy zany an, izy Pinsard no mi-passe. Satria ny deal-ko tamin'ny PRM, raha vao tsy manao pao-droa Pinsard ka Pinsard irery no lasa, dia Pinsard asainy mi-demissionner dia iao no miakatra amin'ny assemblée. Henonao tsara an! Deal-ko tamin'ny PRM hozy izy. Miandry zany tsika ny valin-tenin'ny PRM hoe nisy ve zany deal zany sa tsy nisy. Za manokana aloha inoako fa nisy zany. Ahoana mihitsy moa ny sary hitantsika eraky ny mandehandeha eraky ny réseaux sociaux ireny? Firy ny candidat mapar, IRMAR, tamin'ireny toerana notetezin'Andriamatoa Andry Rajoelina ireny no teo akaikiny? Asa angamba pahana angamba mason'ilay ramatoa mpanolotsaina iny ka tsy nahita hoe ireo misy candidat mijoro miaraka amin'ilay filoham-pirenena eo. Ny sary miteny maromaro amin'izany. Dia tsisy resaka ve eny am-pandehanana eny? D'autant plus le filoham-pirenena, ny sary sy ny reportage rehetra azo, miresaka manazava tsara, sady manao tsara ohatran'izao, zao, zao, baiko daholo izay mivoaka. Satria ny deal-ko tamin'ny PRM, raha vao tsy manao pao-droa pince Satria ny deal-ko tamin'ny PRM, raha vao tsy manao pao-droa Pinsard ka Pinsard irery no lasa, dia Pinsard asainy mi-demissionner dia iao no miakatra amin'ny assemblée. Zay e deal amin'ny président tamin'ny tsy possible hoy izy anao no tsy ampodiko amin'ny assemblée. Tokotry hoe kajikajy mahakasika an'izay zany e tokony natao hoe ahoana no kajy ahatafitana an'izay zay kajy zay de bloquer i Félicien satria Félicien koa hoa efa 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 midina ny popularité-ny ary ireo any ary malalaka anie ny ahavitana an'izany e ary ireo ame Zafisoa Ianareo tsara, malalaka anie ny ahavitana an'izany e. Manana sehatra malalaka mihitsy zany reto IRMAR reto. Félicien koa hoa efa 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 midina ny popularité-ny. Ary ireo any, ary malalaka anie ny ahavitana an'izany e! Ary ireo ame Zafisoro a efa lasa telo candidat. De donc zany an, malalaka ny tafiditra ny aina. Au première position mihitsy an, de Pinchard deuxième position. Tokony izay zany fa izany raha tsy mamp. Izany hoe raha ny tena marina zany, tokony le aina no mandeha fa amboarin-drareo le zavatra mitranga, le vato. Zany ao anatiny entre autres zany. Tsy inoako ary mino aho fa tsy hanaiky ho lembenana ireo victime amin'ny hala-bato. Raha maheno ianao amin'izao fotoana izao i Lalatiana indray no mitabataba fa nisy ny hala-bato, dia ohatran'ny hozy ny olona, hozy ilay fiteny frantsay izay hoe c'est l'hôpital qui se fout de la charité. Ny administration eo am-pelatanan'ny fanjakana daholo, ny administration eo am-pelatanan'i Lalatiana daholo. Managadra olona gratuit raha vitan'i Lalatiana. Fa ny tena marina, tsisy fika fa voaraky ny olona maso daholo, ary tsy voavidy vola le olona rehetra nanatri-maso surtout ny délégué an'i Ngamidy de avadiky Ramatoa Lalatiana ny zavatra mitranga de manipuler-ny koa ny PV sy ny karazany de iretsy no voaendrikendrika. Raha mijery PV hafa aho tonga aty amiko aty, Contrôler-nao le izy isainao an. 249 fenondralahy 250. Ampy misy porofo zany an. Contrôler-nao le izy an, oay toa stylo anakiray ihany no mameno an'ity rehetra rehetra ity. Hatrany amin'ny signature. Zany hoe PV vaovao mihitsy zany. Hatrany amin'ny signature, n'inona sy ny karazany. Tamin'ny toerana sasany moa dia nirahonana ireo délégué na solontenana kandida izay hita fa lany teny amin'ny tableau. Fafao ireny sary nalainareo ireny. Polisy miaramila moa zany io. Fa raha tsy zany nareo zao dia zao any dia ampidirina violon. Matahotra ny olona. Dia mifafana. Soloina an'ity ny PV. Io tsy miavo. Matahotra ny olona dia manao sonia. Tonga ny olona andeha hifidy. Tambanivohitra anie tsy mahalala ininona firy hoe ahoana e. Dia misy mitsena azy eo am-baravarana. Andeha hifidy an'iza ianao? Andeha hifidy an'ny mpanohatra aho tompoko. Danina mandeha any fa tsy mila miditra ato. Izany ny zavatra mitranga. Nisy an'izany tany Ambatofinandrahana. Nisy an'izany tany amin'ny faritra hafa. Tany Fenerive Est. Nisy an'izany tany amin'ny faritry ny Melaky. Iza fidinao? Ianona. Ndana mandeha ary. Ny sasany ary tonga ao amin'le bureau de vote. Ohatray. Ary toa efa voasonia ny anah. Ah, de hozy le le délégué hoe ah, ah ianao zany tsy mifidy intsony fa io ny anao fa voasonia. Nefa ny tanan'le olona tsy ray na roa zany an, teo Ivandry nisy an'izany, nefa ny tanan'le olona tsy misy inona ty izy teo, tsy misy encre akory eo, mbola tsy mifidy zany le olona. Mba jereo re tompoko ny tanako sy ny karazany sy ny karazany. Le olona koa tsy mahalala ininona hoe scandale anie ty zavatra ty. De lasa izy mivoaka fotsiny, de taty ivelany izy vao tonga saina hoe hum tokony ho tantaraiko ny olona ity, ity zavatra mitranga amiko ity fa andraso hiantso olona hanaovako tantaraiko ny zavatra mitranga amiko. Tedaviko le enregistrement de ho alefako amintsika fa andefa hira kely aloha sady misento kely ihany koa. Ndao. Ia, tsy maintsy mandresy hoy i Azimidin'ny Group a. Ah, tonga de mandeha le hira zay de sarin'ny Manandafy sy Ralynx no hitako eto. Tena tsy afenina fa tsy ampy an'izany olona izany ny firenena amin'izao fotoana izao. Kanefa na izany efa misy efa misy ireo tanora zany miakatra amin'izao fotoana izao. Efa misy ireo tanora efa misandratra, efa manomboka miakatra amin'izao fotoana izao ary ary marina fa somary ela le fiakaran-drahalahy sy fivoahan-drahalahy ao anatin'io fa mino aho fa tafiditra ao anaty kihon-dalana andehanana any amin'ny fiovana sy ny fanovana izao zavatra rehetra izao ary tsisy n'inona azoko tenenina mihoatra an'izay satria ianao vahoaka no tompon'andraikitra, ianao vahoaka no tompon'ny andraikitra sy ny adidy ary ianao no tompon'ny fanapahana ihany koa. Ny vahoaka no fanjakana fa tsy ny fanjakana no mamehy ny vahoaka. Ny vahoaka no mamehy ny fanjakana tompoko. Niteny taminareo aho teo hoe nisy feo ity ramatoa ity dia andeha hifidy izy ary rehefa tonga teo am-pifidianana izy dia rehefa ni-contrôler-na ny zavatra dia efa nisy nifidy tao teo Ivandry ity zavatra ity. Izany hoe any amin'ny circonscription misy an'i Andriamatoa Raoul Dainga izany, izay efa noteneniny tetsy teroa fa izy indray dia tsy maintsy ho lany. Ndao anie henoina e. Oay, azafady tompoko a. Ianao zany efa tsy nanao soa intsony? Dia tsy hifidy zany ianao? Dia ahoana hozy izy ny tao amin'ny birao? Izay ny zavatra nahagaga anahy, tsy niditra angamba tsy hita aloha ny tanako mbola tsisy n'inon'inona ny tanako. Ety amin'ny EPP Ivandry izao tsika. EPP Ivandry tsika Birao eto. firy ny birao anao? Quatre. Birao quatre. Aa. Dia. Ty misy anahy ty. Ok. Tsy mahery be aho fa hoe very zo. Tamin'ny firy ianao no tonga teto? Ah, efa tonga maraindraina ihany angamba tsy efa adiny iray mahery izay. Teo Eo aloha. eo. Ie, eo. Dia niandry andro izany ianao, niandry andro mpanao gazety? Niandry mpanao gazety aho fa tsisy. En plus n'izay koa natao hoe ho avy ny dossier nefa toa ohatran'ny tsy hitako hoe nahena ho avy ny dossier ary tsy nisy sasany izay. Teo amin'ny tamin'ny valo teo aho tonga teo. Izaho moa olon-tsotra ihany dia mi-enregistrer an, fa afaka miandry ihany ianao hoe misy mpanao gazety na misy mpanara-maso fa enregistreko fotsiny ity sao dia misy ilana le le fijoroana filazana. Izay dia. Misaotra indrindra tompoko. Ie, tsisy fisaorana tompoko. Fitarainana fa tena tsy mety. Tsy hoe misy fitarainana, izaho mi-enregistrer fotsiny sao dia misy ilana azy. Misaotra tompoko. Izay misaotra. Zay ny zavatra nitranga teny Ivandry zany, tsy iray zany na roa an, tomobile quatre quatre efa ho efatra dimy nitaomana olona nitety centre de vote nataon'i Andriamatoa Raholdina. Rehefa nahita an'ingahy Harifidy teny Analam- teny Ananisana andeha hifidy ireo olona ireo rifatra nandositra. Ary ireo olona ireo le mpifidy tsisy kara-panondro. Na misy kara-panondro fa kara-, kara-pifidianana fa kara-pifidianan'olona hafa. Anisan'izany victime ity ramatoa ity. Doubler-ndralahy le kara-pifidianana. Zany hoe le halatra zany tsy vitan'ny hoe tao Antananarivo faritra fahefatra e, efa any amin'iny Rosy iny, faritra fahadimy e, any amin'ny tany amin'iny Rosy moa dia tena tao ambadiky ny birao fifidianana mihitsy no nizarana vola, no nizarana t-shirt, fanaraha-maso alohan'ny andehanan'ny olona hifidy, zany retraretra zany no zavatra nitranga tompoko, tsy ndeha hoe Hitantara hoe inona eto fa ny zavatra tiako tsy hoe tiako fa ny zavatra ampitaina dia amin'izao fotoana izao hono zany efa manapoaka champagne Andriamatoa Raholdinga. Zay angamba no antsika fa raha andraso aloha hamaly kely an'ity zavatra ity an. Azafady tompoko a. Le olona tonga de miditra de sao de mety amintsika manko. Bon, zay zany nalefan'le olona ato, tsisy filtre ity a. Tsisy filtre ity fa tonga de alefako porofo alabato tany Farafangana. Ny amin'i Ngafetra tsy heno rahalahin'i Ngafetra secrétaire exécutif exécutif secrétaire exécutif an'ny ceni dia malaza fa misy rajout zany atao amin'ny any amin'ny faritra Faratsiho iny. Vetivety fotsiny eh. Ndao tsika hieno, mila maharitra kely tsika satria raha ny soratra ato zany dia misy be dia be ny concerné amin'ity halatra ity. Ndao ary. Iaozy, Saringa agnarako, boaka amin'ny fokontanin'i Aboazo, commune ruralin'i Aboa, district-n'i Farafangana. Dia zavatra hitako tao zao zany tamin'ny bureau de vote-n'ny Embera tao tao Anambakaka, fokontanin'i Ambakaka, commune ruralin'i Aboazo. Eto zany Dia dia nisy halatra milaza tena goava izahay be a, zany tao. eto dia milaza izahay fa raha sanatria misy manjo ny olona izay miteny sy voaantso anarana eto. dia tompon'andraikitra voalohany ireo tompon'andraikitry ny fanjakana satria raha ny nahazo an'i ramatoa, isaorana aloha ireto zandary sy polisy sy miaramila fa dia tena nitsotra hoe na izahay ara madame député menatra mankaty aminao. Tena isaorana efa efa début de collaboration, tena hoe fiatombohana hoe fo mitsetra avy amin'ny tafika fa ireto le londohany zany le ato amin'ny londohany ireto no tsy fantatra ny zavatra mitranga ao ambony eo mba tsy hanendrikendrehana olona fa ireto olona tonga ndray ahaka ny ramatoa député no mifona amin'ny ramatoa député hoe andao ramatoa hanaraka anay fa maty anie zay. Ramatoa député maty anie izay fa any moa vaky vavolombelona amin'ny tantara an! Ramatoa député indray no miteny hoe de za zany de tsy fa tsy rarahanareo aho zany fa za entinareo any nefany ianareo zany matahotra an-dry zareo koa, tena maty zay ramatoa député. Reto zandary sy polisy reto mahalala hoe rehefa nisy ny rombo tao sy ny karazany, ramatoa député anisan'ny niaro an'le olona tamin'le nirombona tao ary izy mihitsy ary niaro hoe aza vonoinareo izy fa za manan-janaka ohatran'ireo. Ahoana no nandorian'ny ramatoa député ny zavatra namboariny ary izy ara no nanome fanaka an'io trano nidoran-dralahy io. Tezitra ny vahoaka dia nidorany. Ary izay logique izay tsy ho voasakana intsony raha ny fahitako an'izao zavatra miseho izao. Ndao ary an, henointsika. Lavalava daholo izy fa misy tena hoe tena mitovy daholo le halatra Ka za na iza ara eo vao hieno azy, ndao ary tsika a. Amin'ny fokontany niambenanay tao satria fa ela fa ela hatramizay ka hatramizao de fa eo Maramisy eo zany bureau fandatsaham-bato Maramisy fokontany Agnambakaka satria simba ny lak simba ny rivotry efa ela zany lakilasy tao da i Maramisy amin'ny Mpanjaka io zany famboaragny bureau fandatsaham-bato. Tamin'ity député ty avao za tena gaga za sahy ary indrindra indrindra ny olo agnatin'ny fokontany Agnambaky tena gaga satria nafindrindreo kisokisoky agny amin'ny Ambalasara amindry Bazarmine zany bureau fandrasam-bato da iay moa efa tonga teo tariva ahay Teo Maromisary nivatagna tany Ampazaka, da nagnontany hoe izy io me ka aia marigny ity birao fandraisam-bato loatra, nandre zasy nandre tokony tamin'ny dimy aia efa nagnontany, aia marigny birao fandraisam-bato, ah de etoa avao Ampazaka, etoa avao eh, eh etoa avao, farany moa da lasa eky nihina kafe amy Ampazaka tagny koa, da nipaiko gn'amienina, da mbola niverina nagnontany ahy, aia marigny izy, ah de etoa avao, sady nagnontany zokiny Marizandry président fokontany ameko zasy ahy, ah de etoa avao satria nizotro ratsy izy tamin'io fotoagna. Da farany nipaika eo zany amian'ny sasany, farany amizay manko tonga saina satria efa efa matetiky famboarandreo zany hala-bato amignao. Da nagnontany amizay moa iahy hoe aia marigny izy ty, ah da nizaka amizay da ceni avao koa izy ty, farany amizay da nizara io satria efa efa-dahy tamizany. E délégué de vote tamizay zany roy, da gny roy amin'io solotegnan'ny raha tamignao, da i olo roy lahy no mba ambany amy lalana tanimbary da gn'olo zany no mba amin'arabe. Hoy isika reo loatro leo mahay renseignement misy place ny nagnisiandreo bureau de vote agny iny io da mifampitelephone avao asikany hoay bureau de vote ny délégué de vote ny Peshary zay zasy numéro deux. Da farany amizay moa da refa tokotokony tamy fitofito sasany teo zay zany da naheno vaovao hoe za efa ery ka amy Ambalasara amindry Bazarmine agny nagnisiandreo an'io bureau de vote io ah da vaniko gn'ala-baton'io zalahy io ay. Da farany amizay za da ny course amizay nihazakazaky nagnatatry ny entana, ny teo moa defa feno, efa tena efa feno vato ny vato fandatsaham-bato efa feno bulletin tokana, da fary da raikitra amizao manko e raha. Izay le izy an, efa feno le vato, ary eran'i Madagasikara ohatran'izany, takan'izany ny tany amin'ireny toerana hoe tena hoe gaga le olona hoe ohatran'ny za rery no niditra tato nefa ity efa Efa ary sady ny haavon'ilay izy. Maromaro ny ohatran'izany tany Ambatofinandrahana, maromaro ny ohatran'izany tany amin'ny faritr'i Fianarantsoa. Fianarantsoa, ville, ville lehibe io. Sakanan-drahalahy le délégué an'le sasany hoe tsy mahazo miditra nareo. De mampiditra olona izy aloha, zay ry zalahy vao mody any de miditra le délégué, efa tsy afo vavany ny vato. ao anatin'le inona izy teo, le le vata. Amin'io le vata tsy le tena transparent be reny fa le zara fa hita le ao anatiny. Ndao. Efa mbola satria ndreo tonga da nandreo raha ambava zany nanindry président fokontany. Fantatrinareo ny olona nanome namindra ny bureau de vote io any? Fantanay ndry Marizandry, i Marizandry président fokontany ny Agnambakaky miaraka amle délégué de vote Mpazaka tao. Indreo aby zany raha ndry Iabany Mampino, i i raha ndry Zafiazy. Angalabato ho an'iza? I Angalabato ho an'i raha ho an'i Mamasara zany numéro trois igny. Zay zany Angalabato no raha ndreo tagny. E da raikitra amizay fa farany amizay moa da no Nangiako zany zanak'i Mpazaka io. Ity raha ty anao zanak'i Mpazaka io tsy mety ity raha ataondry abanareo ty satria voalohany ebanao nampiatragno ny olo angalabato nesindragnareo toa gne raha da ambarenay va tena marina. Aodio lalo io defa nanomboka niverina taminay teto izy tamin'ny telo fa indreo efa feno efa feno bulletin tokony avao koa zay agnatiny vatagna ao vavy teto tamin'ny telo ndre sady zamany aby mampino nagnatrindreo aminay etoa. Da mbola niverina nagnazezo vato avao kosa da nofohazindreo ay tsy nifoha ozy ka raha nandray kosa ozy Da amy dimy aho da no raha noverendreo nifoha da nifoha iahy da nisy sindry zaka amizay zany andrasa hoe tsika tsy maintsy mandrasa vato amy mama sara ty izy ka numéro trois ty da nalahelo farany sao nony efa atahorana satria efa magnadara zany izy resaky paille damosy de efa hitasika ozy efa agnany efa agnany rasikiny etoa indreo président fokontany sy Indreo folofolony etoa. Gn'amle resaky paidamosy satria tsy mangalatra gn'asika etoa e maty vonivony fa gn'ala e mangalatra da manaranara vao mangalatra de io moa sao dia tantara sindrifindreo mangalatra dio izy manaranara eo izay sao gn'atiny farany da nagneky tsy rariny izy na raha e nandatsa-bato da nahisinay sao dia aroko e tagnanay da ity sitry e raha e fiditsika Ka raha nareo tsy magnaraka an'ity da ho hitanay eo nareo. Sady tsy omenay volan'ny pam. Eo zao le efa raha da amboaranay volana efa misy ho avy keo volan'ny pam zao koa da manomboka amin'ny alarobia miandry fandatsaham-bato io dia efa afaka mandany karatra ahy hoy ny prezida fokontany Marizandry araka araka feon'le olona agnatin'ny fokontany tao tafara da nifidy nifidy ary koa zany fifidianana tao zany tsy raha hoe tena fifidianana io raha fa resaka kisarisary efa fenondreo aby zasy vata fandatsaham-bato tao. Izay sy izay zasy gne gne vaovao avy aty Aboazo, fokontanin'i Agnambakaky. Zay ny ankiray zay. Ty ndray faharoa. Agnarako Christophe, fokontanin'i Agnambakaky, commune rurale-nay Aboazo. E Zavatra niseho tamin'ny fifidiana latsa-bato tao amin'ny fokontanin'i Agnambakaky dia rehefa niala ny tanànay ahy nanomboko tolakandro dia nandeha nagne Maramisy. Rehefa avy tao ahy da nivata tamin'ny mpanjaka tokotokony tamin'ny valo eo dia nifagnisafa. Ino iadianareo hoy izy? Ah iadianay hoa da hiambo Vatony i i député Peychard izay eo agnatiny adianay io. De rehefa vitany igny za de natory ny ay, de rehefa narandray koa gn'andro, tokony tamy dimy sasany teo da nifoha iay, da nandeha iay nagnato, nandeha amy tragnony zokiny Marizandry, da hitanay eo izy nizohy tragno. Rehefa nanontanianay izy, ah io andry prezida, ah hoy izy fa sa mbola etoa izy fa mbola ho avy eo, ka aiza hoa e vata e toera fandatsaham-bato, ah de etoa avao, de rehefa avy eo anie da lasa iay nandeha nihina kafe tariky tamin'ny mpazaka, de avy tao iay za de lasa amizay iay sy nampandehanina e raiky, hoe alao kitaragny namantsika ariky sao ka vaovao ndry prezida pasy apanay mandigny kafe. Raha avy tagny namana igny da sa mbola avy tao. De tonga avao gn'aminy gn'amy enina de lasa nignano koa ay. Ah da sa mbola avy tao. De mbola eo anie nipetrapetraky eo ke. Tonga koa gn'amy enina sy sasany. De tonga sa eo amizay ay iay zasy. Hoe ah nagnano akory izao. Izao amy eny sasany zao sa mbola tonga. Ah saky za ro gn'atsika ka agnadary koa gn'hevitry io kirao fa raha zatry mahazatry endreo ty alabato tiky. Izany e, ay ma ty zaho ataondreo, ay a tsy natoky anie ay da lasa nieritreritra da lasa anie ay nandeha, toy e roilaha nombany nagnaraka arabe toy ny roilaha nagnaraky tanimbary. Rehefa avy alohaloha iay da nahare amin'olo hoe, aa ny birao fandatsaham-bato aza ty ery ka amindry amindry mpazaka ery ka amindry Abajarmino. Aa vagna amizay koa io andrabaty izay ataondry prezida Marizandry oh ty oay da mahagaga eky io iaisa ba raha anampanasany tompo kanefa e omaly da nifankahita hoy ah e toera fandasam-bato ah ery ka e maramisy Nahoa avao sa roahy tsy njakany anza da raha hiay amindry hiay amin'ny zandriny Marizandry zao aho miaraky ny lefitry prezida ny rainy agnatiky da i abany mampino izay oa da hatrizao tsy njakandreo oay da agnadary koa agnalabato oo da lasa anegny amizay anie e rehefa tonga tao ay da aha tangirinay amin'igny da fa feno vata fandatsaham-bato e fa feno vata e vata fandatsaham-bato. Dia gaga eo amizay anie, da avy amizay ny gnady hoe a. Henonareo tsara zay, efa feno vato ny vata fandatsaham-bato. Henjana an! National le izy zao fa tsy hoe tatsy fotsiny ny anona na anona fa tena national. Ary zao ny zavatra teneniko anareo an, tonga de teneniko anareo, inona ny antony mahatonga an'ingahy Andry Rajoelina tsy maintsy maka majoritaire ao amin'ny assemblée nationale? Tena tsy azonareo le izy. Androany lazaiko anareo, hanova constitution izy. Hanova constitution izy ary afaka hilatsaka fanintelony. Henoy tsara zay teniko zay, ary raha tsy tonga saina amizay nareo dia tsy haiko nareo no efa mangididy na ahoana ny filaza azy. Hanova constitution Andriamatoa Andry Rajoelina afahany milatsaka fanintelony tompoko, izay ny dikan'ity halatra bevata eran'ny tanàna ity. Izay no mahatonga anazy tsy mamela mihitsy an'ireto le député mafy loha tsy voavidy vola ho tafiditra ao amin'ny assemblée nationale. Ao anatin'izany ry Fidèle, ao anatin'izany ry tsy tsy haiko intsony hoe iza iza aby ry reo le voadodona reo ry ry Brunel, ao daholo reo. Tsy manaiky hidiran'ireo ao anatin'ny assemblée ry Rossy, Andriamatoa Andry Rajoelina, satria tsy afaka hametraka an'le hoe hitady mandat, troisième mandat afaka milatsaka izy ary mbola mitohy ny hala-bato amin'izay fotoana izay. Izay no tanjona caché amin'io fa ianareo mianakavy, isika mianakavy tsy kôpy fa aleo tonga de zaraiko zay. Ary zay zavatra zay, izay resaka hoe angalana majorité ao amin'ny assemblée nationale zay miteraka ady ao anatin'ny fitondrana Andry Rajoelina amintsika miteny zao. Ary misy mifanompa mihitsy ao. Mbola ho avoakantsika izany fa tsy zao ny amoahana an'izany. Misy mifanompa ary tena mifanompa ary raha vehivavy no manompa lehilahy de efa zava-doza zany. Ho avoakantsika izany. Ndao ary. Fa tsy androany aloha. Henoy. Ah Eric eh maramisy nahoa vao sa roahy sinjakany anza da ah vagna amizay koa io andrabaty izay ataondry prezida marizandry oh ty oay da mahagaga eky io iaisa ba raha anampanasany tompo kanefa eh omaly da nifankahita hoy ah eh toera fandasam-bato ah Eric eh maramisy Nahoa vao sa roahy sinjakany anza da raha hiay amindry hiay amin'ny zandriny marizandry zao aho miaraky ny lefitry prezida ny rainy agnatiky da i abany mampino izay oa da hatrizao sinjakandreo oay da agnadary koa agnalabato oo da lasa anegny amizay anie e rehefa tonga tao ay da aha tangirinay amin'igny da fa feno vata fandatsaham-bato e fa feno vata e vata fandatsaham-bato. De gaga eo amizay anie, da avy amizay ny gnady oe apetrahinareo eo kirô io tsy mety ity asanareo ity, da norangorangoany vava tamin'io may oe izay nataonao io afa afakeky afakeky mpitandro filamina ka ajanogno ok io satria eke raha fa niala ny maramisa fa tsy hitanay izy naharesy hirigny ray da niasa oe vojeonareo oe aty fa tsy hitanay gne toera fandatsaham-bato nadikandreo ary amdriaba jarmine zany, gaga eo amizay iay da nizakandreo oe ah egna ay afandala Da nasatka eky io za. Izany hoe ny olona zany niandry ary amin'ny toerana fandatsaham-bato mahazatra, nafindran-drahalahy vao maraindraina takan'le tetsy amin'ny ilany le fandatsaham-bato, le toerana mba ahafahan-drahalahy hoe izy tonga aloha tao de efa nasiany tao anaty urne, de reto zany tonga tsy mahalala ze ambonin'ny tany, de hoe ah efa efa nisy mpitandro filaminana teo, vavolombelona nahita mpifidy teo. Ohatran'izay daholo koa ny zavatra mitranga. Ny sasany moa de navoaka mihitsy ny délégué an'ny sasany. Ny ny sasany nividiana vola ary sasany rahonana. Nisy zany tompoko ô! Zava-doza hoa! Tena zava-doza. Zasy. Avy eo amizay iay zasy da niakanian'ny prezida amizay enao aza tsy mandidy anay fa iay membre de vote mpanjaka hodianareo ho inogne nareo aza ahalala an'izany nagnino anareo sokoroy ma aza ahalala an'izany de gaga eo amizay eniay izahay zavatry niseho taminay teo tagnamba tamin'ny tao tamin'ny fokontanin'i Agnambakaky, av ameko zana-tanàgna aty Ambalasara izasy gne e nagnanoan-dreo fifidiana hatrizay hatrizay ela zay, nanomboky tamin'ny fifidiana député taloha tamin'ny dimy tao amizao, indrindra indrindra da fa ela sa toa no nadino ka hatrizao da Eric Maramisy ame fokontany Agnambakaky zasy efa agnanoa latsabato tamy ty ko dipite ty evao izy zasy va nadika ty Ambala Ambalasara io toera fandatsaham-bato e vahoake tamy za da tsisy nahare la nagnontanianay ary nahadadinay hoe ity ho teosiko no zakainy taminareo sa ia io ia evao tsy nagnambarany anazy da tsy nisy nahare an'io hoy indreo. Ah da hala-bato marina hoa ery zavatry nataon'io itoa prezida toa miarake membre de vote mpazaka lany eo amizay anie ronay da mba miazafady anareo fazaka rô mba agnety mahalala ia io zao da fa ataondreo menace hoe ray anareo gny miteniteny amin'io la ko zakainareo ame commune agny io toroinareo amin'ny membre de amin'ny amy député Paysar iay vonina enareo izaha Zay mihitsy le zavatra mitranga. Vao be resaky nareo vao zao vao zao, fafao reny sary reny fa raha mivoaka ireo zavatra ireo de vonoinay nareo. Torakovitra le olona avy any ambanivolo, torakovitra. De alohan'le olona mamono telephone tsisy azo tsony reo telephone reo. Zava-doza an! Tena marina anie zany e! Io izy henontsika masahy mijoro vavolombelona le olona. Aby tenin'ny prezida tamin'io miaraka indreo membre de vote io hala-bato hitanay maso io hitahiana azy io hitahiogna tegna io io zasy zavatry ny numere trois hitahiogna tegna io zasy tsy raha tsy raha gnanay tagnambakaky avao misy an'io gnaraka faharesanay anazy fa gnanay avao tratrinay io ze farany gnanay commune Niaboa da akin'io ndraiky agnaby zavatry misy tamignao zasy Fa gnanay tena nay araky nay maso satria nadika toera io efa toera fandatsaham-bato. Eka iaho. Ty ndray olon-kafa ndray ty, toerana hafa ndray ty. Mba manaova kely aloha nareo abonnement sy j'aime fa ilaintsika ny abonnement nareo satria amizay nareo rehefa Mandeha ny fandaharana dia tonga dia mahazo avertissement. Alefantsika aloha ity hira ity fa nisy nangataka hoe ny marina tsy maty poopy. Ndao ary. Efa fantatrao saingy nina Ka izany no mahavariana ahy Fa mifototra aminao ny ataonao Tsy zakanao. Raha ny marina no sahy vonoina Dia hangina ka tsy hiteny aho Sahinao ny milaza imaso Tsy anao no diso Fa izy no ankaso Ny faniriana mbola hifankahita Hiandry ny marina eny isika Satria aho mino fa na ho ela ny marina Tsy ho resy ny aizina. Efa fantatrao saingy nina. Tsara tokoa le hira ary adinoko marina tsy mba maty ary tsisy haizina handresy ny mazava zany ary tsy nisy ihany koa ny zavatra natao tamin'ny maizina ka tsy ho hita amin'ny mazava io ireo izy ireo efa mibaribary samy maheno daholo ny malagasy iray manontolo samy mahafantatra zay no mahatonga an'le hoe arovy ny safidinao arovy ny vatonao arovy ny fahefanao. Ndao ndray ity manaraka ity ary an, henointsika. Ao i Velontegna, fokontanin'i Agnambava kaominina reralin'i Aboazo. Antony mampiresaka anay moa da vokatry ny andro fifidiana taminay tao, nisy resaky ala-bato. Toera fandatsaham-batonay narenina reny, Agnambakaky. Da tamin'io andro talata harivanay talata io ahay, da lasa ahy nivanta tamy tragnon'ny mpanjaka hoe aia i fandatsaham-batontsika tao avy etoa ndry prezida ah mbola tsy avy etoa izy fa sosogn'andro izy ke hitahitanay teo. Da ino moa sa hozy dianareo hoy mpanjaka, aa iahy iambaton'ny depiote Mpiansara ahay toa. Amin'izay da ho andry aty satria efa misy etoa agnatin'ny fokontanintsika Agnambakako gn'alabato. Hiambena azy ahay etoa. Da nomen'ny mpanjaka hatragny ahay moa. Hay efa nandeha zay efa henontsika teo an, manjary tsisy filtre manko le izy fa tonga de henonareo daholo an, fa misy point tena important teneniny tato de itovizan'ny rehetra rehetra de fanao veloma tsika. Tsy fotoana mifankatsaina izao na hoe fieritreretana lalina, raiso ny adidy, raiso ny andraikitra, henoy tsara. Eroy lahy no mba mila nagnaraka tanimbary e a eroy lahy no mba amign'arabe godogodoka e ny zana-tanà tiagna a da ny miasan'ny prezida moa sahay da samby nagnana ny tianay natao zany ahay avy nisokigna da nijerenay Efa feno vato e vata taminao any vato vatony taigna tegna numéro. Henonareo tsara zany? Efa feno vato ny vata. Zay aby raha nitranga zalay. Ary rehefa tsy vitan-drahalahy tamin'izay, de rehefa tonga any amin'ny ceni na any amin'ny SRMV, de raha ohatra le iray 99, De ny iray ohatra 120, mandresy zany le mpanohatra, de tovanan-drahalahy un ety alohan'le 99, de lasa 199, de fenoin-drahalahy fotsiny le izy avy eo. Tontakely, tontakely, ndao. Ah da ny miasan'ny prezida moa sahay da samby nagnana ny tianay natao zany ahay avy nisokigna da nijerenay efa feno vato e vata taminao any vato vatony taigna tegna numéro trois e vata tao. Izay zany. Tonga tegna ahy tam tam fito tam fito nahery tam fito 43 minitry da avy tegna ahy da nifandrara azy da avy. Sept heures 43 zany de efa feno. Mazava angamba zay. Vato vatony taigna tegna numéro trois zany ahay avy nisokigna da nijerenay Efa feno vato e vata taminao any vato vatony taigna tegna numéro trois e vata tao izay zany tonga tegna ahy tam tam fito tam fito nahery tam fito 43 minitry da avy tegna ahy da nifandrara azy da avy da nizaka amizay e vata tegnanay hoe azanogno e fifidianagna fa Ho avy ny telephone mpitandro filamina satria misy resaka alabato ity nataonareo toa. Da nizaka amizay moa ko hoe président ny délégué de vote mpanjaka managna agnara i Abany Mampino zay agnaram-batany i Velontegna. Hoe tsy didianao ahay iza ny président Andriamatoa Marizatra. Tsy didianao ahay sa ahy agnalalany nahazoanao hibaiko anay amizà. Da nifanjery amin'io zany ahay niakany, da farany moa ahay da nipetraka ahay. Zay ny zavatra miseho any amin'ny faritry ny sud est indray koa zany. Farafangana, mbola ho avy ny manaraka satria manomboka misesisesy izy ato. Tiako ho fantatrareo fa national le fangalaram-bato fa tsy regional akory. Veloma samby ho tahian'Andriamanitra tsika, verina eo any raha mbola misy ny vaovao, ataovy ny abonnement antsika tompoko, tsindrio hoe abonnement dia manana compte nareo amizay fotoana izay dia eto foana tsika no mifandrohy, aza misalasala raha misy zavatra tianareo ampitaina, mariho ihany fa tsy misy fangataham-bola na hoe sandaina vola ny zavatra atao eto satria mandeha zany tsaho zany hi-discrediter-na ny fandaharantsika zany hoe ah mandray vola anie io sy ny karazany, tsy misy na ny ariary ary an, ny condition fotsiny de hoe rehefa mandefa zavatra aty amiko nareo de za tsy manao raha vao tsy exclusivité fa raha zavatra efa atao aparitakareo any amin'ny olona any de aleo ataon'ny olona aleo ataon'ny olona any. Fa raha te hanampy nareo, faly nareo hoe tianareo ny émission antsika de araky ny teneniko hoe alefaso messenger messenger ny message hoe alefaso aminay le riban'ny avocat, avocat, satria tsy mahafinaritra ny olona ny zavatra ataontsika izao fa de torian'ny olona tsika, fantatrareo tsara zany hoe ahoana zany frais d'avocat zany aty andafy, tsy araka izany Ka dia misaotra anareo mialoha an, raha tianareo le fandaharana tsy ho ana fa ho an'ny avocat satria lafo an ny avocat ka dia misaotra betsaka, samby ho tahian'Andriamanitra daholo isika, veloma tompoko.